miarabanao ny tokantrano manaraka ny météo ny anomboana azy toy ny mahazatra ny sary azy amin'ny asana volana efa miamana lavitra ny amorontsiraka aloha zany araka ny hitantsika amin'ny sary zao ilay tangolondraona na rindrindraona nandalo tao atsimon'ny Madagasikara moa zany amin'ny ankapobeny dia mbola somary mahazovahana hatrany fa ny orana tandrivindraona ho an'ny afovoantany sy ny tapany avaratry ny nosy vokatry ny fisian'ity rahona ity ihany no mantongan'izay fa ny any amin'ny tapany atsimo kosa dia efa manomboka miverina maina ny andro amin'ny ankapobeny ny maripana antsika ihany koa somary isy filatsana ny maripana ambony indrindra raha ny amorontsiraka atsimo antsinanany nosy sy ny afovoantany sasasasany zany amina faritra vitsivitsy moa zay ho an'ny afovoantany ny ambony kosa tsy dia misy ny fiovana goavana mahakasika an'izay maripana izay toy izao ny toetrandrontsika roa ny rapiso vao maraina dia misy hatrany ny sisan'ny oram-baratra amin'ny tapany avaratra nefan'ny Madagasikara misy ihany koa ny orana vao maraina ho an'ny faritra Zavasy Analanjorofa mety mahazo zay koa ny faritra Tsinanana mandraondraona ny andro ho an'ny afovoantany ny faritra Analamanga sy ny faritra Betsiboka ary ny faritra Alaotra Mangoro zany mandraondraona zay ny ambony kosa dia mibalika ny masoandro raha ny fitsotolakandro mitohy hatrany ny orana tandrivindraona ray kotroka indrindrindrindra moa zany ny any amin'ny tapany avaratry Madagasikara ray manontolo iny miandry an'izay ihany koa ny faritra Analamanga sy ny faritra Bongolava Itasy ary ny faritra Vakinakaratra torak'izay ny faritra Moronmania any amin'ny Takariva any miditrangan zay tandrivindraona ray kotroka izay mitatra ihany koa zay oran'izay any amin'ny faritra Ivoeny sy ny atatan'ny faritra Melaky ny ambony kosa dia maina tanteraka ny andro amin'izay rapitso izay ny maripana vinavina amin'izay androny rapitso izay hatrany eo amin'ny 20 ny faritra Analamanga 5 kosa ny faritra Vakinakaratra sy ny any amin'ny faritra Matsatra ambony ny amorontsiraka Atsinanana kosa 17 degré celsius ny amorontsiraka atsimo antsinana manomboka any amin'ny amorontsiraky ny Taolagnaro zay katraty amin'ny amorontsiraky ny faritra Vatovavy mety misy faritra sasany latsaka kely na mihoatra an'izay 17 degré celsius zay ho an'ny tapany avaratra Atsinanana kosa 20 ka hatramin'ny 130 degré celsius ary ny any amin'ny ilany andrefana dia 130 ka hatramin'ny 330 degré celsius ny maripana vinavina fa ny any amin'ny manodididina ny Nosy Be kosa no midina hatrany amin'ny 30 degré celsius aloha zany ny maripana ambony indrindra amin'izay androny rapitso izay ho an'ny androny alahady kosa katroky ny fankalazan'ny noely dia misy hatrany ny tandrivindraona ray kotroka ny tolakandro ho an'ny afovoantany voakasika an'izay ny faritra Vakinakaratra Itasy Analamanga ary ny faritry Bongolava miaina an'izay ihany koa ny any amin'ny faritra Betsiboka Sofia Diana sy ny faritra Sava Analanjorofo ny faritra Atsinanana mandraondraona ny andro ho an'ny faritra Vatovavy Fitonany sy ny faritra Atsimo Atsinanana ary ny amorontsiraky ny faritra Anosy ary ny any amin'ny faritra Matsiatra ambony ihany koa dia mandraondraona ny andro ny tolakandrony izay androny alahady izay hatrany ary ny any amin'ny ilany atsimo andrefan'ny Nosy kosa dia mibalika tanteraka ny masoandro raha ny maripana vinavina amin'izay dia eo amin'ny 4 ka hatramin'ny 7 ho an'ny afovoantany zany hoe misy ny fiakarana kely ho an'ny faritra Matsiatra ambony sy midina kely zay ho an'ny faritry Analamanga ny any amin'ny ilany Atsinanana kosa dia saika manodididina ny 17 ka hatramin'ny 20 degré celsius ny amorontsiraka Atsinanany Nosy iray manontolo manomboka any amin'ny faritra Sava ka hatraty amin'ny faritra Anosy aty ho an'ny ilany andrefana kosa indray dia manodididina ny 13 ka hatramin'ny 430 zay manomboka aty amin'ny faritra atsimo andrefana ka hatrany amin'ny faritra Melaka ary ny any amin'ny tapany avaratra andrefana kosa dia 20 ka hatramin'ny 430 degré celsius ny maripana vinavina amin'izay androny alahady izay hatrany ary ny androny alatsinainy kosa indray mety mbola misy hatrany ny oram-baratra ho an'ny afovoantany ary mitatra hatrany amin'ny faritra Sofia moa zay mpaka ihany koa zay hatraty amin'ny faritra Anosy Andoy aty ny amorontsiraky Madagasikara dia tombanana ho maina amin'izay androny alatsinainy izay anjakany masoandro moa zany ny maripana vinavina raha ny alatsinainy hatrany dia eo amin'ny 4 ka hatramin'ny 17 ho an'ny afovoantany ny morontsiraka kosa 20 ka hatramin'ny 130 degré celsius ary ny any amin'ny ilany andrefana kosa dia misy hatrany amin'ny 9 degré celsius nary 5 degré celsius manakaikaiky amin'ny Betsiboka sy ny any amin'ny faritry Melaky iny amaranantsika azy toy ny mahazatra ny tany falotony rivotra atony amin'ny ankapobeny zay tany falotony zay teto Antananarivo renivohitra nandritra ity herinandro ity saika manodidina ny fetrany OMS avokoa moa ny rehetrarehetra voarahitra fa ny any amin'ny manodididina na Ambohida ihany no ahitana tahana falotona rivotra avy telo eny amin'ny fetrany OMS izany raha ny mandrafitry ny toetrandrontsika ato anatin'ny 3 andro no jerevana dia vinavinaina ho atony hatrany amin'ny ankapobeny izay tany falotony rivotra izay eto Antananarivo izay ny meteontsika tamin'ity anio ity rapitso indray ny fotoana manaraka veloma